Atolotry ny Malagasy Gypsum sy ny XL Radio anareo mandritra ity herinandro ity. Lonilony-pihavanana. Tantara mitohy nosoratany Anoko ny nofy. Rena miaina ny tantara. Fitahiantsoa Antonio. Diara sy Nafanala. Ianja. Nandray feo. Adèle Raharisoa. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinaja. Nanatontosa. RMK Rovaniaiko. Ka efa vonona ve nareo lasa ahoana e? Mandeha anie ny ora fa raha ohatra ka efa mipetrapetraka daholo ny zavatra rehetra dia aleo manaingako. Ny lalana rahateo mbola lavitra. Efa vonona re izay ry Dadazaka a! Hay! Afaka manainga amin'izay tsika. Dia izay ry Vero a! Izay fa lasa izay. Mandra-pihaona indray dia aza malahelo. Dia ndao lesy ry Bolo a! Hum, ka ndao ary e! Eh, ndao ary. Dia ity kitapo anankiray ity lesy mahita lava ny tsy zakako daholo kosa ireto ka. Ito aty ary e! Dia ndao amin'izay andeha. Hehe, ka dia miomàna tsara aloha izany ny hozapiasin'ny ny aina fa mbola lavitra ny dia a! Mino aho fa efa feno vatsin-dalana anatin'ireny kitapo entinareo ry lahy ireny. Aza matahotra ny amin'izany indray ianao Dadazaka a! Efa nataonay ampy tsara ny vatsy ato. Tsara izany ka! Dia tsy maintsy mbola handry eny an-dalana koa anie tsika e! Ohatra e! Saika adinoko tokoa. Efa nivatsy bodofotsy moa izany nareo lahy ireo? Tsika mantsy tsy maintsy mbola handry eny an-dalana koa tsy vitantsika mihitsy ny hoe handeha tsy an-kijanona izany. Hum, raha ny amin'iny indray efa nitondra ihany saika. Vao naheno manko izay hoe aritra ny dia dia tsy maintsy efa niomana kosako. Hay, tsara izany. Dia izao koa no mba hafatrafatra kely lazaiko aminareo lahy e. Hoe ahoana ry Dadazaka? Aza adinoinareo mihitsy ny fahalalam-pomba rehefa tonga any an-tanin'olona any. Tadidio fa fianakaviantsika daholo manomboka eo aman'andriana. Tsy tokony hafahafa mihitsy nareo ry lahy. Moa mba adidy farany ataontsika amin'i Tompokolahy Rajaona koa ito e. Izay izy moa rahalahin-drainareo. Saingy noho ny disadisa nisy teo aminazy roa lahy dia voatery nitokana taty amin'ny Mangasoavina izy. Mbola ampahafantariko anareo ihany izany rehefa tonga any tsika. Efa renay tamin'i Neny ihany ny tantaran'i Dada sy Datsoa Rajaona. Toa hoe efa nifanao vava-tsifandevy maty mihitsy izy mirahalahy raha araka ny fitantaran'i Neny. Ee! Izany tokoa! Resaka lova no tena nahatonga ny disadisa teo aminazy mirahalahy e! Efa nizarain-dRatompokolahy dadabe anareo misasaka tsara ny lova, nefa ny tsy nankasitraka an'izany fizarana ny lova izany mihitsy ry Ratompokolahy Rajaona dadatoa anareo. Fa naninona moa no hoe tsy nankasitrahana ilay fizarana lova e? Nga moa tsy efa hoe nizaraina nisasaka indray ilay izy? Ka tsy nanaiky an'izany Ratompokolahy e! Izy hono lahimatoa ka tokony hanatombo kokoa ny azy mihoatra ny an'ny rainareo. Tsy niteraka afa-tsy roa lahy manko tompokolahy dadabe anareo. Nefa ny tompokolahy Rajaona iny hitanareo iny hafa misimisy toetra, tsy nanaiky hatramin'ny farany mihitsy izy. Eny e! Mbola tadidiko ihany aloha iny fifandirana be iny na dia hoe mbola kely aza aho e! Teo ho eo amin'ny 7 taona teo angamba aho tamin'izay, dia Bolo kosa dimy. Ee! Mbola tena kely nareo ry lahy tamin'ireny. Fa izao leroa, mahaiza mifankatia. Aza manao tahaka ny rainareo sy ny dadatoanareo. Tsara foana ny fihavanana fa aza mba manaiky sarasarahan'ny lova izany. Marina tokoa izany ry Dadazaka. Hiezaka hatrany izahay hitandro ny fihavanana misy eo aminay. Toa efa hariva be sahady izany andro izany ry zareo. Tokony ho amin'ny amin'ny firy indray izany tsika no tokony hijanona kay? Amin'ny firy marina aloha izany izao e? Efa amin'ny 7 latsaka f'efa ny zoko. Hum, tena efa hariva tokoa. Aleo ary mitady toerana milamindamina aloha tsika e. Dia mba eo aloha tsika no mitoetra. Sady andro sakafo koa fa ny andro efa hariva ihany. Ka ndao ary e! Aleo angamba eto tsika no hijanona. Eto koa somary milaladalaka sady tsy dia misy kirihitra. Sa anao zareo? Ehe, tsy maninona eto ka. Dia apetrao daholo ireny entanareo ireny dia samia aloha maka ravindravina eny mba hatoriana e. Eny re e! Sady any koa aho dia vimbina kitay andrahoan-kanina. Ehe! Tonga ange ilay sy dia avoay daholo ilay antsy sy ilay vary ary ilay ovy noentsika eo ry Bolo a! Dia ireto e! Ireto ny vilany iketrehana azy. Angamba tsy maintsy mbola hitady loharano any ho any aloha nareo andrahoana an'ireo ko. Tsy ampy mantsy ny rano nentintsika aty. Sady natao rano fisotroana koa fa tsy andrahoan-kanina akory. Tsy maninona izany fa aleo aloha izany andeha hitady any e! Sady raha marina nareo dia. Ohatra misy rano mikoriana anie any ananonanona any e. Henoy anie e. Eny tokoa. Sady ohatran'ny tsy dia lavitra eto izany feony izany a. Hum. Ndany lesy dia tavy any e. Fa aza ela fotsiny lah. Za hitady kitay sady hanongotongotra ravina any. Hein, ok ary e. Zay fa lasa vetivety ah. Mitandrema ihany zay amin'ny mety ho fisian'ny bibidia any ry Bolo a. Tsarovy fa aly ity misy antsika ity. Aza matahotra ianao fa efa mailo aho ka. Mba miteny fotsiny aho mantsy ka. Alina be sahady ny andro. Izy mianaka koa moa efa samy resy tory daholo vao avy nihinan-kanina. Izaho nefa ity ohatran'ny tsy mety mahita tory izany mihitsy anie e. I Moka rahateo koa moa mandreraka tsisy hatoriana mihitsy. Fa inona koa izany feo mikatrakatraka any ambadimbadika any izany? Andriamanitra ô, sao dia mba biby ity kosa ary? Sady ohatran'ny tsy lavitra eto anie izany e. Fa inona ary izany? Oay! Fa iza no mitoraka izany? Oay! Iny kosa va taitra i Aro ka? Fa inona le izy izany zavatra nidoboka teo izany e? Tsy haiko lesy fa ohatran'ny hoe misy mitoraka. Asa hoe iza le izy teo fa na raha za aza mba gagako. Hum! Sao dia mba efa mpamosavy kosa lesy izany? Aza miteniteny foana eo ialahy ka! Koratsiana ko tsy loza raha misy an'izany ao. Mahery eo lahy. Io e! Ohatran'ny misy feom-borondolo izany. Mety tsara. Eh, eh, vorondolo. Eh, tena feom-borondolo izany. Mazava ho azy fa tsy lavitra eto izany ny tompon'izany e. Mila mailo isika fa tsy fantatra izay hitranga eto. Dia, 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 dia inona izany no tianao atao a? Ho faizina be dadazaka sa ahoana? Aa! Avelao aloha izy ihany ka. Tsika sy lahy kosa, ataontsika miandry eto aloha fa tsisy mahazo mitory. Ay! Oay le ty e! Inona ty izy ny zavatra nisalovana tampoka teo alohantsika iny? Ohatran'ny hoe rivotra niserana, sady manomboka aa! Tena mihorohoro lesy izany ny lohako a! Alina aloha Aa! Mazava ho azy fa misy olona mitady hanakorontana antsika eto. Chut! Mpamosavy lesy izany a! Mpamosavy? Mpamosavy? Dia, dia ahoana ry ity fa tena lasa mavesatra tampoka teo ny lohako e! Tsy afa-mihetsika intsony aho. Ah, Andriamanitra ô! Misy tsy afa-panerena ny lamosiko fa, fa... Ohatra hoe... Fa maninona aty amin'izao andro efa alina be izao tenisany? Santa loza! Ty! Fa iza kosa ny olona miteny izany? Sady toa feom-behivavy miketriketrika ve izany e? Toa hoe mpamosavy? Dia, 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 dia inona koa, inona koa ty lazainy? Manontany tenisany anie za e! Ah. Samy tadidiko tenisany! Toa mivoraka be koa izany lohako izany. Bolo koa ty tsy afa-miteny intsony. Fa, fa, fa iza ianao tompoko? Za ndray ve no anontania tena? Anontanio amin'ny mpanontany ry ty. Oay! Fa iza koa io olona mijoro be manoloana io? Olona zarazara volo be sady miboridana tanteraka moa izany e. Tadazaka koa ty moa tsy mety taitra mihitsy. Manontany an-tenisany aho e! Inona no atao tenisany aty amin'izao andro alina be izao? Fa io any anaty Ah, aza manatona ahy ianao e! Aza manatona ahy fa matahotra aho. Ka valio ary tsia! Sa tintin no soavaliko mandra-pahatonga any amin'ny fasana any? Tsia! Saika andeha hanao adidana manandriana re za tompoko. Tsy izany fa maty raha lahandrainay dia hanao adidy farany any izahay. Hay, misy maty vaovao indray any ho any. Tsy hisy lalaovina indray izany zaiko. Fa na izany aza aloha, eto tsetsemako amin'ity bozako ity ihany ho vavatra eny. Ao! Inona? Ao ny kafony ity a! Any! Tena tsy afa-mihetsika hatrany ramatoa ny marina. Ao tia! Ao! Zay aloha fa mainka anao rakotra any am-pasana. Avela koa ty anisany. Velona eo ihany aho rehefa avy eo ah! Fa inona no nahazo anareo lahy teto e? Efa hoe nisy mpamosavy tonga ao teto Dadazaka. Tena efa saiky maty mihitsy anie izay ry lahy e. Ka naninona anefa raha nifohazina tamin'ny alina e? Ka efa saika hamoha anao mihitsy anie izay fa iary moa tsy nety fa hoe avelao hono dada hatory eo ihany ko. Ka na zany aza tokony tsy nanao an'izany mihitsy nareo, tokony fohazina ihany ah! Fa nanao ahoana aloha tsisy naninona nareo? Ny ahy ny vavako no tena mbola reko manaintaina be mihitsy. Tsetseman'ilay mpamosavy tsy vanona bozaka mantsy teo. Ha! Tena loza izany marina! Raha izany ah! Aleo tsy mijanona eto intsony tsika fa tena toerana tsy azo antoka izany eto. Ie, sady nanafatra mihitsy izy teo hoe mbola hiverina hono fa tena aleo tsika miala eto ka. Tena marina e! Sao dia ho fatifaty foana aty. Fa alohan'izany aloha dia ndreto e! Mijoro nareo ry lahy an'ity menakoso ity mba tsy hampandaitra ny hodiny intsony. Tsy maintsy mifebina an'itony ihany aho manko efa nampopoziko ny zavatra ohatran'izao. Izany hoe tokony ho niteny mialoha ange izany ianao ry Dadazaky e! Dia mba nanome ilay izy mialoha koa fa amin'izay mba tsy nandaitra taminay ny hodin'iny tsy vanona iny. Eh, ka adinoko fa azafady e! Hainareo ihany koa moa fa efa antitra ny tenako, tsy hahatadidy zavatra firy intsony. Rehefa vita ny fisoranareo an'iny dia aleo manainga an'izay fa sao taraiky aty indray. Raiso ireo entana ireo dia andao ry Bôlô ve na mampitorevaka ao a! Ento mafimafy lesy ndry fa aza midona be ohatran'io koa nareo. Efa miezaka mandeha mafy lesy ah. Fa maizina be koa ny lalana dia matahotra sao dia hidona amin'ny vatan-kazo. Fa angaha tsy mibebina lampy nareo e? Midembina ihany izay fa tsy haiko hoe adino tary amin'ilay toerana nijanonana tary ve ko sa hoe mety latsaka teny an-dalana. Ka raiso ity fanilo eto an-tanako ity dia tazomy any aloha e. Izay mantsy nahatsana ny miandry antsika ao aloha ao ko. Na izany aza aloha nareo ve tsy mahare feo mamindra manaraka antsika ao e? Ohatran'ny tiako tokoa aloha e! Ary lazaiko fa dada zaka anie mamindra ao aoriana ao e! Hay ohatran'ny zavatra hafa mihitsy ko! Raha tsy tsika nijanona io izao tsy tonga saina aho. Tena mila mailo tsika fa mety efa fahavalo ndray zao miôdiôdy ao. Kay! Tena misy mitoraka marina ny lohako. Manatana mafy be izy izany. Ohatra eo e! Tsy lova aloha i ary Bolo a! Eo latsaka amin'ny tany io ilay fanilo teo. Andre gaga! Tena nisy vaky kely mihitsy ny lohan'se. Eo aloha fafana amin'ity raha amin'ny lohan'se io e! Zay e! Dada zaka! Io! Io mijoro be ao anoloantsika io indray anie le vehivavy misarakorako volo be! Aa! Matahotra aho dada zaka! Tena mpamosavy tokoa io! Aa! Milamina tsara aloha se! Efa afaka mitsangana indray se ry Aro e! Ie, sady efa tsy maninona koa ry dada zaka! Mitady loza mihitsy ve ty anisany e? Ah! Sa efa leo ny mena dia aty ny fiaizana ny aina? Ataovy tsara fa raha vao mandingana mihoatra an'ity faritra ity ty anisany dia faty ty anisany ny raisina. Fa dia hita koa nga tena miseho mampitahotra sy mampihorohoro anay io e! Manaova koa nge tena fihetsika mahery fa he! Ho hita tena izany andraingiraingy izany! Zay tena voavelako miala eo! Oh, fa iza koa tena mandrahona io e? Ah, raha izany dia tena mihitsy ny miharan'ny hatezerako voalohany. Ataovy atao tena fa miandry koa ny aty e! Tsy misy mifankatao izany eto! Tandrema ihany ny dadazaka fa sasa loatra anie ianao izany e! Tsy mitsitsy anie hoa io e! He he, mangina fotsiny se! Aleo avy eo anaovako azy! Fa toa manjary nahatsita intsony izy teo Dadazaka. Fa lasa iza? Tsy lasa lavitra iny fa eto akaikintsika eto ihany e! Ity hosory amin'ity menakosika indray no vatanareo. Tsy ataontsika maharisy antsika izany raha mbola mpamosavy iray. Vita ty ary. Hatanjao fotsiny ny herin-tsaina fa raha malazolazo anie nareo dia vao mainka araraotin'iny e. Aza matahotra ny Dadazaka a. Efa tena matanja-tsaina tsara mihitsy izahay ato. Eh! Ka samy mailo ary fa ohatry ny efa izany mikatsakatsaka any ambadimbadika any izany ray. Ka iny ary raha miseho mafy dia anisany e! Saika voa ianao ry Dadazaka. Mitandrema ihany. Fa iza mihitsy tena mitady hamono anay io e? Mba zaka tena ve raha taritaritinay mandra-pahatonga any an-tanàna teny io? Ho aseho anay vahoaka rehetra hoe tena mpamosavy tsy vanona ity. Ze tena efa antitra mangorohoro ohatr'izao ve no mampitahotra? Nofy anie izany. Fa inona no tena tantara? Ay! Maty aho sandriko. Ay! Ay! Mbola aiza ny anaovako ahy tena? Ka ahoana? Mbola sahy ihany? Voatena hatramin'io fa mbola ho avy ny anjara kely e! Lasa fa mandra-pihaona! Oay! Lasa izy marina. Fa inona ilay nitorahanao azy eo Dadazaka? Eh eh! Atsy maranitra efa vombeniko taty iny hoe hitorahako azy. Hampiasa tsara izay. Fa tena miaiky ny fahasahianao koa aloha ry Dadazaka a! Marina e! Na za koa ary tena manaiky mihitsy ko! Tsy hampafiry ny mpamosavy efa nenjehana hatrizay lesy ireny a! Averiko ihany fa raha miseho malefaka eo anatrehany ireny dia vao may araraotiny. Rehefa mandeha amin'ny alina ohatran'izao dia aza adino mihitsy ny fimbina mena kosa. Ireny manko no isan'ny tsy mampandaitra ny hodin'ny zareo ireny ko! Ie, marina tokoa izany ry Dadazaka a! Ka andao amin'izay aloha hanainga e! Mbola lavitra ny lalana. Efa firy moa izao ry Lebolo a? Efa amin'ray ora maraina izao ko. Tsy mila miandriandry intsony tsika fa tsy maintsy tonga izao dia izao. Raha mandeha tsy mijanona manko tsika dia mety ho tonga amin'ny manandriana amin'ny 11 atoandro any. Tonga ihany tsika lahy. Io andrefan'io ny tanàna ry zry lahy. Tao ny rainareo niteraka. Hay tena lasa tanàna be toy izao aty e! Sady be tanimbary midadasika be ny manodidina. Jerenareo mirahalahy ty tondroin'ny tanako ty. Aiza izany ry Dadazaka? Itsy e! Itsy avara-tanàna itsy ny tanimbarin'ny dadabeanareo. Izay efa vita nizara sasaka tamin'ny rainareo sy tompokolahy dadatoanareo io. Raha tsy diso aho dia namehidin'i dada aminareo tamin'ny dadatoanareo ihany ny anjara tanimbariny. Izy moa nilaza fa hoe hifindra tany Mangasoavina tamin'izany. Fa tena midadasika aloha ity tanimbary ity ry Dadazaka a! Dia miala aiza ka hatraiza moa izany ny anjaran'i Dada amin'ity tanimbary be an'i Dadabe ity? Hitanareo ry hazo tokana ery ambany ry? Dia miala avy eo ka hatry ery akaikin'ry tsy saina mihofahofa amin'ny tanimbary io. Tazanareo ry lahy ve aloha io e? Tazanay tsara io ka! Fa tena midadasika tokoa nisy razao be an'izao ry Dadazaky e! Dia namidin'i Dada ohatrinona tamin'i Dadatoa moa izany io anjara tambariny io ka? Izay indray aloha izay dia tena tsy haiko fa raha araka ny feo henoko dia toa hoe nalefan'i Dadanareo mora tamin'i Tompokolahy Rajaona Dadatoanareo hono ny anjarany, naleon'i Dadanareo vola no raisiny e! Sady hitany rahateo fa nankahala azy daholo ny fianakaviana taty. Izay no nahatonga azy nanorim-ponenana tamin'i Mangasoavina. Izany hoe tsy misy anjara lovan'i Dada intsony ne izany aty e! Trano anankiray izay izao no mba lovany aty e! Trano nipetrahantsika taloha ihany io ary mbola mahatadidy nareo. Ie tadidiko ihany aloha e! Izany hoe mipetra-potsiny tsy misy monina izany ao amin'io trano io. Ka tsy avelan-drainareo hisy hipetraka ataoko. Efa izany nasainy mipetraka tao fa tsy nety aho e! Toa lasa mankahala ahy mantsy ny fianakavian'i dadatoanareo noho izany. Izaho moa niara-monina sy nipetraka taminareo taty, ary efa toy ny ray niteraka anareo mihitsy no nandraisan'i dadanareo ahy. Naleoko nisafidy ny hiaraka tamin'ny nanorim-ponenana vaovao e! Ianareo ihany afa tsy mba miana fianakaviana na ny ray aza. Dia ireo fianakavianareo ireo no mba noraisiko toy ny fianakaviako. Dia tsy manahirana an'ireo fianakaviana ireo ve ny fahatongavantsika aty indray raha izany e? Tsy efa ho 13 taona lasa izany no tsy nankanisantsika taty intsony e! Ee, adidy natao aty fa tsy hifankahala akory. Sady na eo aza ny ady misy eo amin'ny fianakaviana dia tsy ho verin'izay mpirahalahy ny rainareo sy ratompokolahy. Raha azoko atao aza moa ny nitarika ny rainareo taty dia nataoko izany. Saingy izy iny malemy iny e, tsy afa-mitsangana eo am-pandriana intsony. Ka sao manko dia tsy mbola tsy maty voalava kibo ihany ange ny fianakaviana amintsika e! Ho raharaha manko raha izany no mitranga. Aza manahy nareo e! Mahaiza fotsiny mifampiresaka, mahaiza mifankahazo amin-jareo fa tsy misy maninona akory eo. Vavahadiny ato ô! Aiza olona e! Ao ve Ramatoa Ramiarana? Fa iza koa izany mandondona izany? Dry, ry ingahy Dadazaka sy Leniary reto ao am-bavahady reto. Aleo hatreo vaha amin'ny felana dry Andriamalaky ho atsy amin-dry Mahamaty aho ka. Mino aho fa tonga hamangy an-dRajaonina ireto. Felana! Felana! Ahoana izay ry Neny? Ndrehana vao io vavahady io fa tonga Dadazaka sy ny forongony e! Fa iza koa ity Dadazaka? Le mitratra raikitra amin-dritra amin'iny e! Fianakavian-drahalahin-dRajaonina ireo. Dia ny zanany no tonga ao. Dia malaky ndry vao ao izany fa za atsy ambadika atsy ny lalako hamonjy ny fianakaviana. Hay, eny ary ko. Mitady olona angaha nareo sa. Salama anaka! Aiza angaha ny olon-dehibe ato aminareo? Tsy izany manko fa fianakavianareo ihany izahay ireto e! Na dia tsy nihaona naharitra aza isika dia mino aho fa efa nampahafantarin'i Bebe anareo anareo ihany ny momba anay. Izy roa lahy ireto no zana-drahalahin-drainareo, izany hoe mpianadahy izany nareo telo. Tadidiko tsara ny nahakely anao k'ity fony izahay mbola nonina tety. Ary izaho kosa ny Dada Zaka. Tsy hoe iza akory izany fa niara-nonina tamin'i Dada faranareo taloha fotsiny. Ary efa toy ny ray niteraka mihitsy ny nandraisany ahy. Dia faly mahafantatra anareo e! Za moa mino fa efa fantatrareo aho. Felana no anarako. Zafikelin'i Ramatoa Ramiarana. Hay! Ohatra e! Azafady koa anaka. Izy no niaro e! Izy no lahimatoan'i Dada faranao. Lery kosa indray Bolo, izy ny faralahy. Anadahanao avokoa ireo. Faly mahafantatra. Ary aleo nareo entiko atsy amin'ny fahoriana atsy e. Ao daholo mantsy ny olon-dehibe rehetra. Ee, ka ento ary izay anako. Aty ny lalana e. Avonavon'izay olona re izany. Izany na mba misy endrika merana akory na dia kely aza ny nandraisana anay teo. Dia ho toy izany daholo ve ny toetran'ny olona aty e? Ny ahy za hitako marina. Hum. Tsy nahateny izy roa lahy fa nihanahana fotsiny. Gaga angamba izy tamin'ny toetra naseho an'ikala kely tiako. Hum. Dia tsy hiova mihitsy ve izany ity fianakaviana ity e? Hum, ka ato e. Ato no misy ny fadin-dRajaona raha tianareo ho hita. Fa angaha. Ary avelako aloha nareo fa mbola be zavatra ataoko ao an-trano. Fa ahoana koa izany ry Dadazaka? Zany raha mba misy fanajana akory na dia kely aza ny nitsenana antsika teo. Tsy arahaba tsinontsinona fa tonga dia avonavona. Eh eh, avelao ry se zany ho any a. Mivonona fotsiny fa hamangy ny ataontsika aty. Ny aty dia atrehana fa aza mivaky loha amin'se zany e. Ah, ka tsy rariny kosa anie izany ry Dadazaka e. Ok aloha zay ry se a. Mivoaka ireto ny mpamangy fa andao hiditra. Ka izay re Ramatoa Ramiarana no anton-dianay aty a! Amin'ny maha mpianakavy antsika dia maneho ny adidy farany amin'ny Ratompokolahy izay. Ka mba nentiko taty izy roalahy zafikelinao reto e, mba hahita ny fianakaviana. Dia aoka re izay niadiady fahiny e. Zavatra efa lasa izany. Ny izay mba tokony hifankatiavana vaovao izao no mila imasoantsika. Eo Jenisa no mody mahay mihatsara velatsihy aty. Hatrizay tsy nahalala nakatriko sao vao mody hoe adidy farany adidy farany. Aleo aloha mody mihatsara velatriko. Eny ry Dadazako fa dia mbola mamelona ny fisaorana anareo tonga nidrodrodro niara-oritra aminay. Atao ahoana moa e, izay angamba ny lahatrako raha ny amin'ny fihavanantsika indray dia aza matahotra re nareo fa tsy mahay mitana alahelo izany izahay e. Sady Rajaona sy Rafaly no tena foton'olana hatramin'ireny ka tsy hisy hidirantsika velively. Eh, misaotra indrindra re Ramatoa Ramiarana. Efa natao hatrizay hoe mbola misy any lonilononareo taminay ka. Eh, si, aiza koa e. Eh, te hijanona hafiriana aty moa izany nareo? Raha ny eritreritray aloha dia hateloana ihany angamba no hijanonanay aty e. Hanatrika ny fandevenana rahampitso izay. Hay kosa. Dia mba naniry ny hijanona kely koa e. Mba tiako hampahafantarina azy roalahy ireo manko ny tena fianakaviany. Tena mety ny hevitrao izany re ry Dradrazaka a! Tsy maninona fa aty aminay aloha izany nareo no mipetraka mandra-paha. Malalaka tsara koa moa ny trano ka tsy hitako izay tokony ho olana. Eh, mbola mamerina ny fisaorana re Ramatoa Ramiarana. Ay, ary aleo fa atoroko anareo ny hevitra tokony hisy anareo telo mianaka ary. Ah, andrao manaraka ahy e. Eh, ka andao ry zorolah. Ndao ary e. Ndao e. Ka hitanareo, ato izany aloha nareo no mipetraka mandra-pody anareo. Misy fandriana roa eo azonareo telo mianaka andriana. Raha sendra poritra na ohatran'izany dia ireo avelan'ireo ny douche sy ny WC e. Tena mety aminay telo mianaka mihitsy ity hevitra ity fa misaotra betsaka re ramatoa. Tsy misy fisaorana ka. Ary hono hoa raha tsy mahadiso. Ee. Eny amin'ny fasana tompokolahy Rabenandro ihany moa izany ry tompokolahy Rajaona no alevina sa aiza? Aa ka. Efa navita fasana vaovao any Menakavy manokana izay dia ao no alevin-dRajaona. Angaha navita fasana vaovao nareo? Ee, fony fahavelon'ireo ray aman-dreniko no efa navita fasam-bao izahay, 5 taona lasa angamba izay, ary ireo ray aman-dreniko ireo no milevina ao amin'izao. Ka ny hafatra tompokolahy Rabenandro fony fahavelona ange dia hoe tsy maintsy miara-milevina ao daholo ny zanany rehetra rehefa ohatr'izao e! Ka maninona no hoe alevina any amin'ny fasam-bao anareo any indray? Ee, ee, ka efa izay no trapaka fa tsy maintsy ao amin'ny fasam-bao izy no alevina e! Efa hevitra trapaka izany ka tsy afaka ovaina intsony. Ka na izany azako, hafatry ny maty ve dia hodikanareo e? Sady zavatra efa tokony mandeha ho azy koa anie izany rehefa maty ireo zanaka e! Tokony hiary hilevina amin'ny razambe any izy. Ka efa izay re ny izy ka tsy afaka hiady hevitra be aminao eto ary ingahy Dradrazako ô! Izay aloha fa avelako nareo e! Mbola maro koa ny mpamangy ao ka tsy afaka milona be ato aho, tsy maintsy manatrika ao. Eny re fa misaotra betsaka e! Omen-dalana ianao. Ee. Hafa indray izany hevitra zareo izany ka! Ho alefa any amin'ny fasam-bahony ny vadin-dRatompokolahy. Fa maninona no tsy atao amin'ny fasan-drazana? Hitandry miandry faty eo ivelany ao angaha dradrazaka sy ny forongony treo? Ie, toa tazako mipetrapetraka tao am-piandry faty tao ry zareo teo ko. Ay, tsara izany. Zao a! Hoe ahoana izay ry bebe? Reto vary anankitelo reto no ho atolotr'ndry ho azy telo mianaka. Tandremo fa madrika ny amin'ny olon-kafa fa. Ee ee, tsy mila be fanontaniana ndriko fa izay asaiko ampanaovina ndriko no ataovy e! Ah, ary malaky ndry. Eny azoko. Ka eto aty ary reto anankiroa reto aloha no entiko dia alaiko eto ndry avy eo e. Ndrehana fa ho entiko eto ito iray ito. Manaraka an-driako avy ato aoriana aho, sady tonga dia hiditra aty amin'ny faritra aty ihany. Ndao azoko. Manaikitra koa izany moka ety ivelany ity izany ry Dadazaka ka. Eh eh, miaritra kely ry se a! Isika koa anie tsy haharitra alina be ato akory e! Mbola andevo isika rahampitso ka tsy mahazo miari-tory be. Mety amin'ny 10 ora alina any angamba isika dia mamonjy ny tranon-dRamiarana. Ataoko tsy dia lavitra ihany io fa atsy ambadika kely atsy. Ka tsara raha izany ko. Oay, reto tany manarana antsika reto izy mianaka. Hanatitra sakafo angamba? Izay tokoa angamba ko. Ka reto ny sakafonareo aloha ry telo mianaka hano a. Dia mazotoa. Ee, misaotra ry izy mianaka fa dia azoto homana tokoa izany ko. Ee, misaotra tompoko. Mbola misy kafe koa raha sendra mbola te hisotro nareo. Aza mihafahafa mihitsy re e. Aleo angamba avy eo indray izany ramatoa Ramiarana. Misaotra anao. Avelako angamba aloha nareo fa hiditra ao an-trano aho e. Ee, ee, mazotoa ary. Fa angaha mbola tsy hody ihany ry Dadazaka? Toa ohatry ny efa amin'ny 10 sasany anie izao lera izao e. Sady nangotika be tampoka teo koa ny kiboko. Ry! Fa na za koa aza anie ohatran'ny lasa malemilemy be tampoka teo izany e. Tsy haiko mihitsy hoe naninona fa ohatran'ny lasa malaina hihetsika tsy izany aho. Hay tsy za irery fa tsika rehetra koa. Sao mba le sakafo nohanintsika teo koa sara no tsy zakantsika e. Tsy aleo ve aloha moa dia any indray mahita izay ho tohany. Ka aleo ary manainga amin'izay tsika e. Ty, ary toa mitady ho faty koa anie izany jiro tokotany izany e. Izay fa maty tanteraka. Maizina be ity tokotany. Fa ahoana koa ary ity jiro tapaka tamiko ity ry zareo a? Marina raha misy ifankahitana intsony ato. Ampireheto aloha izay jiro fanao am-paosy eny amin'ny sy ry aro. Marina raha tsy ho tafintoha anaty vao mandingana eo. Reraka koa rangahy sady ahoana ahoana rangahy rehefa maty ve rangahy tompokolahy dia ohatr'izany foana rangahy tamin'ny herintaona efa ohatr'izany koa rangahy. Fa inona koa no mampitabataba tampoka an'ireto olona ireto? Oh ry zareo a! Fa loza inona ity e? Misy inona? Atao hoe tsy teo amin'ny toerany intsony anie ho faty fa tsy hoe lasa izy e! Andriamanitra! Fa loza inona tokoa izany? Dia iza anefa ny bata azy tao e? Tena misy manao sangy ratsy mihitsy izany eto a! Mba marina moa. Hay! Da, tazomy ariary fa ohatry mitady vanona anie aho izany e! Oay! Oay! Fa, fa naninona tampoka io Dadazaky e? Aa! Eo aloha mipetraha kely mihitsy ka! Zay! Tena mavesatra be ny lohako ry zalahy. Ny kiboko koa izany tena marary. Ka tsy aleo ve lesy mamonjy mody aloha tsika? Sady tsy dia lavitra eto koa anie ny trano e! Etsy ampita kely etsy fotsiny. Aleo izay tokoa e! Sady sao dia tsy mahatanty antsika koa Dadazakako. Ah, zaza anie izany tena marary mafy ny kiboko e! Izany hoe tsy atao masahy izy mianaka aloha. Ah, ka eo lesy a! Eo ankavia an'lah dia za eto amin'ny sorony havanana. Toa lasa nitsoaka nandositra daholo koa mantsy ilay mpiandry faty rehetra teo. Hita aoka izaho ry Magaga. Eo andao re! Tena maharary ary izy ry lahy. Na za kosa izany dadazaky e! Tsy hay hoe inona loatra ary no nahazo antsika. Ary sao dia tokony hiantso olona ihany kosa ary aloha tsika e? Sao dia mba misy azon-dry zareo atao ihany manko ko. Ie, izay tokoa angamba no ndeha atao ka. Mandehana lesy lahy ry Bolo miantso olon-dehibe dia zay avy reto a. Sady jereo ange ity dadazaky e. Tena efa marefo dia marefo. Aa, mandehana malaky lahy ka. Ka ohatran'ny mbola misahotaka be koa ngely ity ny olona any ambadika any e. Asa hoe mbola tsy hita ihany angamba ilay fatiko. Eh eh, mandehana fotsiny aloha jereo izay olon-dehibe tany lahy ao amin'ny faty ao e. Sao mantsy ho faty eto koa ity olona ity. Eny ary e. Vetivety fotsiny aho. Tena nahangina tampoka ny taty ivelany taty. Maizina dia maizina ny tontolo rehetra. Ary aleo aloha mamindra manahy fa mahatsary lasa matahotra koa aza ka. Ohatra e! Ah, ary inona koa izany feo mikasikasika any ambadika any izany e? Ee, tena misy olona angamba any anaty kirihitra any izany ka. Hmm, aleo mandeha malaky fa dia efa tsy lavitra intsony ny trano. Tonga ihany aho. Io izao ny tora-miarana. Voatra e. Fa toa mitomany. Aiza ny fatin-dRatrona e? Aiza ny hovanareo sangy ratratra ny sary hatrizay a? Avoahy ny fatin-dRatrona e! Nenitoa, fa angaha mbola tsy hita ihany ny fatin'i dadatoa hatramin'izao? Ka hitan'ity eo ve fatiny mbola tanin'ity ihany aho e? Iza no mahalala raha tena iza ny voatongora mihitsy ny ranafina ny fatin-dRajaona? Aa, tsy kosa ry nenitoa, izay ve dia hahavita an'izany? Hita fa voatongotra ny isany dia lasa nisy an'izao tampoka. Fa za aloha tsy hanaiky e! Ho hita tena isany tsara fa hamoriko fokonolona tena isany menakafo fa mangala-paty. Tsia hoa, tsy mahavita an'izany izay. Alafo tsy mandeha fa raha mampivotro fo eo e! Aa, aleo mandeha fa tena tezitra be nenitoa izany. Sady sao dia izany indray koa ny anaparan'ny hatezerana eto. Dia izany ry zareo no tao a! Tezitra be Bebe Ramiarina fa niveriny hoe isika hono nanafina ny fatin-dRajaona. Fa inona koa aza izany ataon-dRamiarina izany? Nefa anie isika samy teo daholo e! Ka mety mbola nalahelo koa izy dia izay no lasa nampiteniteny foana azy e! Rehefa tony izy ve tsy hilamina eo ihany? Ka na izany aza ry Sety a! Hataontsika inona izay fatin-dRajaona? Azafady ry ingahy Razaka a! Tsy afaka ny hitazona anareo ato izay fa aleo angamba nareo tonga dia mandre zaho. Tena azafady indrindra. Fa ahoana Ramatoa Ramiarana? Izay ange tsy nanao n'inon'inona e! Sady andro alina be izao ve izay no roahanao dia ho aiza aza? Tsy haiko e! Tsy olako izany fa mandehana mivoaka ny tranoko fotsiny nareo sao dia izao no fantatro. Azo malaky nareo e! Ramatoa Ramiarana, sao dia. Tsy mila resabe hoa Razaka a! Mila mivoaka ny tranoko fotsiny nareo izao ankehitriny izao ihany. Na raha tsy mety nivoaka nareo dia ny fokonolona asiako hanongotra anareo ato. Sao dia mba tsy mety kosa izany ry nenitoa a! Izay anie ka tsy nanao ratsy e! Sady tsy fantatray koa ny antony nampanjavona ny fatin'i dadatoa. Ka tsy hivoaka izany tenisany? Eny re Ramatoa Ramiarana a! Handeha tokoa izay fa izao no tadidio, tsy mpangala-paty izay, tsy mpamosavy izany akory izay. Ary mitsangàna hatreo faingana dia lasa mandre ihany e! Andao handeha ry zolahy, mba raiso kely ange ny tanako fa mitady tsy ho zakako izany vatako izany e. Eo ary Dadasaka, atolory ahy ny tananao. Ao. Zay e. Ela i Seraly mba ampio kely aho. Ao ary e. Ary aza asiana entana loatra afa-drano eto na indray aza. Zay fa veloma ianao Ramiarana. Lasa izay. Lasa mandre ihany e. Dia ho aiza moa izany tsika amin'izao alina be izao ry Dadazaka? Aleo angamba aloha mankao amin'ilay tranon-drainareo ao tsika e. Ao tsika mamelatra lamba. Fa tsy mihidy angaha ilay trano ry Dadazaka? Mihidy koa ka. Fa kadana kely mora pitsohana io e. Misy ambikambina entana ihany koa ao. Tsy maninona ary izany e! Ary aleo any izany loko. Fa efa nanahoana moa Dadazaka e? Ah, efa mba metimety aka. Andao haingana. Ndao ary e. Eto ry zalahy le tranon-drainareo a! Mitadiava aloha zavatra mafimafy mba hampitsohana an'ity varavarana ity. Somary ohatry ny efa popa ihany manko ity varavarana ity ko. Mety tsy ho sarotra ny hamahana an'io. Ah, ty dadazaka anaovana azy a! Ity vy lavalava ity angamba no efa mahadefa mahavita an'io ko. Andraso aloha e! Fa misy inona indray dadazaka? Ka toa tsy mihidy akory anie ity varavarana ity e! Jereo fa atosika fotsiny dia mivoha. Angaha tsy nisy gadana indray e? Dia tsy haiko e! Fa midira eny aloha ao e! Sao dia misy mahatsikaritra koa ka lazain'ny olona mpamaky trano eny tsika. Ndao tokoa ary e! Hum! Tena mbola main be koa zany ry Dadazaka ka! Ka trano efa ela tsy nonenan'olona kosa ve ry Sety tsy ho maimbo lao a! Eo tsy lova aloha fa ohatry ny misy entana voadonako ato izany. Oay e! Tena feno tranonkala ny plafond rehetra. Izay fanaka vitsivity ato koa moa feno vovoka daholo. Aleo angamba etsy amin'ny malana adala kely tsika mamelatra lamba e! Le lamba mibolohanina aloha no velarina e! Dia le lambako sy le an'i Ary kosa no rakofana. Mila manao mafana tsara aloha fa sao dia idiran'ny rivotra koa. Vao mainka ho loza eto ny anjo. Mety izany ry Dadazaka a! Ary aleo atomboka amin'izay ary e! Fa izany eo ihany fa angaha aloha mbola manana lolony amintsika ihany ry Dadazaka ry zareo ireo a! Hita ho'aho. Nefa ange mba lazaiko f'efa tsy naninona ihany ry nenitoa e! Le niteny tamin'ny maraina iny moa izany. Ny ahy aloha vao naheno aho hoe tsy iray levenana amin'ny razambe an-dRajaona dia efa eh eh ratsy ny saiko. Tena mbola tsy maty voalava-kibo ihany izany ry zareo ireo. Ka ahoana izany ny amin'izany ry Dadazaka a? Mbola hijanona aty maharitra ve tsika izany sa hoe tonga dia hitodi-dohody rahampitso? Ka raha izao fandehan-javatra izao dia eh eh tsy haharitra aty akory tsika e. Mila miala eto rahampitso dia ny rahampitso ihany. Sady sao indray koa hiantsoan-dry nenitoa fokonolona araka ny teniny eo ko. Tsika angaha moa nanao ratsy e? Fa ity fatin-dRajaona tsy ity izao no tena mahalasa ny saikiko. Iza no naka azy? Tena misy misangy ratsy ilay olona ka. Ka mpamosavy ange izany ny mibata azy tao e! Mazava be izany. Ataon'ny olon-tsotra inona moa izany faty? Ny mpamosavy manko ny sakaizan'ny alina dia mitady faty holalaovina. Huh! Izany hoe mety ilay mpamosavy nanakorontana antsika tany anaty ala izany no nibata azy tao? Raha renareo dia nilaza mihitsy izy hoe hisy faty vaovao holalaoviny indray izany an! Izay aloha dia marina e! Eny e! Fa efa vita reto fa aleo amin'izay angamba hidaboka ry zareo a! Tena mitady harary indray izany lohako izany ko! Eny tokoa ary Dadazaka! Matoriza amin'izay dia soava mandry ianao e! Ie, dia soava mandry leroa! Ianao koa torak'izany Dadazaka! Fa inona koa ilay nidona mafy tamin'ny tafontrano teo? Marina raha tsy misy mitoraka izany tafontrano izany. Izay indray. Ndry, fa inona izany? Tena misy mitoraka lesy izany tafontrano izany ah. Die za tena taitra mafy mihitsy. Nefa tena tsy taitra mihitsy i Dadazaky e. Tena mbola mihevitra be. Eny fa misy mandrangitra anie izany varavarana izany e. Tena misy olona mitsaitsaika ao ambadika ao. Tena mpamosavy lesy izany ah. Tena mpamosavy izany eo izany ah. Manomboka miforaka be koa le izany lohako izany marina mafy e. Na ny ahy koa aza lesiko. Ah, aleo lesy tary ny Dadazaka fa tsy lasa ity ka. Dadazaka! Dadazaka! Mifohaza fa misy zavatra hafahafa. Dadazaka hoa! Dadazaka! Tena tsy maresy ambonin'ny tany lesy ity a! Ah, ary eto aloha le fanilo any amin'ny lanitra. Ka le izy teo raha tsy teo nalehany e. Ah, tsapatsapao ihany lesy, tsy lasa lavitra efa ao ihany. Andraso tokoa e. Dry! Ary nga vaky ato akaikiko ato Dadazaka teo no natory sa izy ity olona voatsapako ato? Ah, Dadazaka azy ito eto akaikiko eto tiko. Fa iza zany ity olona voatsapako ato ity e? Sady tena mamanala be izany izy izany e. Polo a! Aiza ialahy ity e? Ty aho lesy a! Fa ialahy aiza e? Tena tsy afa-mihetsika intsony aloha ity aho. Mangazo mangozohozo be fotsiny ny lohaliko. Mavesatra be koa ny lohako. Polo a! Polo! Fa iza lesy? Iza lesy ty akaiky ty a? Olona mihenjana be sady efa mangatsiaka be. Ah, matahotra ka. Ah, ary sao dia mba sao dia mba le razana ary izao vao tsapanao izao. Oh, ty e, aza mba misangisangy ty mba marina mafy e. Marina mafy e, tena lasako ty. Tsy hitanako intsony ry ty ry Bolo a. Mando be ny patalohako. Ah, ndraikako eo. Sady toa misy manokana izany varavarana izany e. Loza lesy ty a. Oay, fa iza no tireo am-baravarana ireo a? Olona miharakorako volo be sady mahazava be ny masony. Koaka hilalao ianaka aminay. Avia, avia Kenisa manaraka anay. Avia oa. Mama, tolona ty izy. Mama, tsy to miteny sofiko aho. Vonjeo! Io raha io tena dia tia anankiray ity ana. Samy manana soavaly iray avy. Oay! To, aron'ny ty ny vavako. Keriko ty androany. Nefa tsy afaka manao n'inon'inona akaiko. Tena sosotominy lelako. Vonjeo! Andao ry lelika maty reto a! Ambany ambao a! Maty mainty anandroany! Mama! Maty aho! Vonjeo! Amano hoa fa tena be tsy lazaina e! Tena tena amano tena! Ambany hoa fa tena be tsy lazaina e! Haingana aty a! Ambanimbany! Nahazo soavaly matanjaka be ity ka ry ty a! Maty aho e. Kay! Lohaliko! Kay! Kay! Mbola tsy misaraka akory nge ny lalana e! Alefa! Any amin'ny fasana vao mijanona e! Alefa! Inona re ty ry razako a? Maty aho! Fa aiza izany? Marary ahy mafy ny lohaliko. Ary iza koa ity akaikiko ity? I Bolo. Ie. Tena boulot ty. Ah, aleo fazana fa tsy mahatsiaro tena mihitsy izy izany ka. Boulot. Boulot. Kay, aza mamafy ohatr'izany lesy ny lamosiko fa marary. Boulot. Ah, ndao malaky lesy. Ndao ianao malaky tsika ary eto ka. Ah, fa iza marina aloha ty misy antsika ity e? Ah, tao fasana. Fasana daholo ny manodidina antsika. Aa, mahatahotra aho. Zay, zay indray, zay indray sy ilay mpamosavy tsy vanona ireny ah. Aa, andao hitsoaka ka. Andao hitsoaka. Ka, ka ny tongotro indray no tsy afaka mitsangana intsony e. Malemy tanteraka aho. Oay, na za koa kely ty e. Fa andao ihany aloha hiezaka ka. Andao hiezaka ihany eto. Oay, tenisany e. Tsy mivoaka velona eto izany tenisany oa. Sady mbola hilalao tsika ry Anna. Hilalao miaraka amin'ity partenaire-ko ty. Ao, ao, bolozy haingana. Bolozy papa. Rekako eo. Fa izy ny miara-mandihy amin'iny iny. Olona tsy mihetsika sady miditra be. Sa faty ve? Le faty lesy iny a. Aretina mihitsy izany nangalatra ny fatin'i Dadatoa Rajaona. Jereo ry ankizy raha tsy marikoriko. Mandindihy misary gaigy ery. Tena marikoriko, tena marikoriko aho no mijery an'ireto mandry misarika miaraka amin'ny faty io ka. Tena mavesatra tanteraka koa ny vatako. Eny e, tena tsy afa-mihetsika intsony aho marina mafy. Kay, kay, marary e za tompoko. Aza sotosa, aza sotosotomina mafy toy izany ny sofiko fa marary e. Kay. Tena nidika e, tirakia, ao. Kay, ny lelako. Tena sotominy hivoaka ny lelako marina. Ah, kay. Ah! Ao ty lelan'i Titi anaovako diam-bazaha e. Tsongo lava be hivoaka ohatr'izao. Vonjeo e! Vonjeo! Tena zay vao tafihetsika tato marina. Henoko daholo ny zava-nitranga teo fa tsy afaka nanohatra. Nitsindrindrin'ny mpamosavy tsy vanona ireny mihitsy aho izany tamin'ny ody ratsiny. Ary lasa aiza aloha izy roalahy teo e? Aza hitako ka naninoninona ahy marina. Aza misy anie izany ny razako. Aleo mitsangana teto haingana fa. Tsy maintsy tadiaviko ireny na antitra na maninona. Aleo aloha savaiko aho dia alaiko ilay mena kosa, hosorako an'iny ny vatako, dia avadika any koa ireto fitafiako rehetra ireto. Sahy ary savoky ny ray mandeha amin'ny faladia ohatr'izao koa ny tanako dia asafoko amin'ny loha avy eo. Sahy ary aleo tadiavina ilay mena kosa ilay mpanjaka be ny taniny efa voatsiko tanaty kitapoko iny. Aiza moa izany nasiako azy teo? Ary maizina be koa atoko. Aleo rangaha tsabatsabaiko ato fa tsy maintsy hitako iny. He, ty kosa ilay kitapo ka, voarain-tanako. Ndry. Aa, toa tsy izy tiako. Aleo aloha tsabatsabaina ihany. Ha! Mety ty kosa angamba ka. Ary aleo hosokafana. Dia efa voatsapako ilay mpanjaka be ny tany. Ary aleo tonga dia vominina. Ary le mena kosa? Ah, ohatra, hay moa iny atao paositra ato foana. Ary aleo alaiko tato koa le gôly vita amin'ny karakasina sokatra iny. Adino koa ny ambosina zinc. Ary aleo savaina ato. Eh, eto. Ary aleo tonga dia mivonana avy hatrany. Isan'ny manampy amin'ny resaka ody ratsy koa mantsy itony. Ary aleo manainga amin'izay fa taraiky. Hahita atelisany androany. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny 8 ora alina. Tena maizina be aty ivelany aty. Dia aiza izany no aleha? Tsy tadidiko intsony koa hoe mianatsimo sa mianavaratra ny atiako. Nefa ah, aoka fa tadidiko. Ty le azo tokana. Mety nanany ihany zany fa any misy ny fasana. Mino aho fa any reny. Ary aleo tonga dia mamakivaky amin'ity lalana ity. Hoana ity e! Misy mitoraka izany. Raha nisy kely dia voa lohako. Efa ry le tsy vanona indray izany izao manakorontana izao. Ho azy teny iny. Izany ary hoa. Isaorako an'Andriamanitra aloha fa tsy mivoraka ny lohako e! Ary aiza le feo teo? Ie! Ho aiza hoa tena? Saky ho faty! Lanto! Fa izy ity misarakorako volo be eto alohako ity! Aseho ity fetra! Tsy mandringana eo tena! Fa izy nareo no miseho mampihorohoro anay ato e! Satria! Tena ho an'ny zandriko marina! Ary inona izany toroahana izany? Vy maranitra. Votra teny izay ity a! Andao ilay faritra, andao haingana! Ka lasa aiza izany teo? Angamba niafina any ambadiky ny fasana any. Ary ohatra, iza koa ireto mitarapoka amin'ny tany ireto? Lasa hitako marina ka izy roalahy. Andraso aloha vonjena malaky. Ie! Tena izy reto! Hiaro a! Bono! Maheno aho ve nareo ry lahy e? Eh! Ka! Ka! Ary iny koa izay vao mahatsiaro tena ka! Hiaro a! Tsy maninona ise e! Marary aho Dada Zaka. Marary aho e. Eo aloha e! Eo ary henoko teo se! Zay! Ary mipetraha aloha. Ohatra e! Ary toa mivoaka be ny lehilahy Bono a! Loza ty marina. Polo a! Polo a! Aleo ty fa tratra. Nanaton-doza tena ka maty akaiky. Alefaso izay alefanao fa tsy matahotra anao aho e! Alefaso! Ay, miseho mafy tena. Inona no tena tratra? Tsy jambena maso. Inona le nafafiny taty amiko teo? Hitsoka tanteraka. Io tia, soavaly fa fiara vaovao ty. Alefa. Sady makaro be nge dada vera rako zany e. Ao tia, alefa. Oka aloha. Inona ry tia? Oka aloha. Misotra fady any amin'ny lerana ty. Mitady alefaka ny odiko. Miaro tena sao hahita faisana eo. Inona? Miala hoa tena ty aho. Io ty tonga de velesa amin'ny hazo be ho faty any ah. Inona ty? Mangefiry be masoko. Soa fa efa afaka mimiratra kely any na tsy izany aza. Ary aleo tonga de he taiziko ny tana mitady hanatona ahy iny. Ho aiza tena e? Ho atray. Ho aiza? Atao tena inona ny tanako? Ho maty tena Esory tena malaky io raha tsy te ho faty. Tsy hahavotsy izany ty e! Ataovy izay atao tena. Avelao ny tanako e! Te hahazo amiko angaha tena? Mitady ho maha izany ty fa tsy hahavotsy mihitsy ny tanako. Inona ty tatazona miseho mafy io? Kay! Maty aho! Andao ry tia! Avelao io rintsaninareo io! Andao! Andao! Hiaro a! Polo! Tsy maninona nareo ry lahy? Hiaro! Marary dazaka. Marary daholo ny vatako iray manontolo. Ao miarena aloha ise teo e. Ary Bolo nanao ahoana? Ndry, fa naninona koa ty Bolo? Andrikako! Bolo! Bolo! Tena ohatra mivoaka be anie izany lelan'i Bolo izany e. Mbola mena ve? Ohatra, ay mbola mena tsara kosa ka. Mety orana fotsiny angamba. Fa naninona izy ry Dadazaka? Tsy haiko ry se a! Oay! Tandremo a! Tandremo fa misy dame manantona an'i se iny! Tsy hamelanay Kenny fa ratsy matinay e! Eh! Io eo anie io zanako io raha tsy dia hita raharaha amiko teny e! Fa izy kely no miseho mandrao anah! Ah! Ary iny ihany ny tena miseho mafy mihitsy hatrany e! Kay! Maty aloha fa ny velezin'ilay tsy vanona iny avy ato aoriana. Mbola aiza nefa ny azo atrehina e! Tennis indray aloha dia tsy maintsy matinay! Ao! Ao ty soavalina ao! Mifona re! Mifona re fa marary aho e! Aza ampijaliana re zay e! Ao tsia! Aza mafy loha! Antraiza to hanaovan'ity ny zanako? Mahazo amiko ireto androany. Aleo avoakako moramora ilay mpanjaka be ny tany aty am-paosiko aty. Itsy raha itsy mbola variana mandihindihy eo. Ilay iray kosa variana amin'ny soavaly eny Iharo. Ho velesiko amin'ity tena izany androany. Alao halemy ihany ny tongony. Ary ireo mitsangana moramora. Vonjeo aho Dadazaka, maty aho e! Hay izany e! Alefa! Alefa ry tia! Ary aleo aloha tsikoiko vato aoriana vato dia mbola variana. Ary dia velesiko amin'ity vato aoriana amin'izay. Avy alao ka isan'ny zanako! Maty aho tongotra! Velesy letsy vanio! Hay! Maty aho marina! Ary midena tsy moramora ianao teo ambonin'io zanako io raha tsy dia hahita faisana amiko. Tena lafo ny tongotra namoaka lesy teny io! Ka ataovy koa ary izay atao teny e! Teraintsika sy teny ho faty voalohany eto. Tady aza ny tena! Alefaso azy alefa teny. Maka! Mama! Inona no hitako azy? Tsy maka izany dia zany ary tatazo ny masana. Mafy ah! Fihetsina ny tarehiko. Tena mandeha rà. Ka hoany, mbola ampiana. Ary zany ray aloha velom-pantanga velon-tany. Ay, ay. Maty an-tokotro. Malemy ah. Zany e. Fony e. Fony re razaka. Ay, mifony inona tsy tsy mifony zany. Iny mbola misy kadoany. Ay. Efa torana, itsy raha itsy efa tsy afaka mitsangana intsony. Mahatsara ireo avy eo. Ho hitan'ny tsasa no afa-baraka izany. Ary ilay aloha vonjena izy mirahalahy reto. Mifona re dradrazaka. Aza fatoranareo izay fa ho afa-baraka anie izay raha misy malala izao e. Ha! Mahatsiaro ho afa-baraka ianao ka maninona manao an'izao? Sa nisy lettre nataonay taminao? Mifona re izay ry Dadazaka fa tsy hanao tsony ah. Avelao re izay handeha. Ndry! Fa izy reto mahalala ny anarako. Andraso ho jereko ny endriny. Izy koa moa toa misarita-bolo be. Ry lahatra! Fa toa toa felana! Fa lozinina ity! Ah, ary izy tena ity izany. Randra akaiky aman-dreneniko, Ramatoa Ramiarana. Fa inona ity loza mihoa-pampana be nataonareo mianaka? Fa tena ahoana loatra Ramatoa Ramiarana ô? Tena tsy nahaposy. Mifona re cher Dadazaka, tsy fidiny anay ny anao toy izao e. Tsy fidiny ahoana e? Mihitsy ve dia sa hadalana? Tsy fidiny ndre e. Sady inona no ratsy nataony anareo dia fofoinareo tahaka izao ny anay? Tadidio fa fianakaviana akaiky anareo anie izay e! Izay nikasainareo vonoina miaraka amin'ireto zanako ireto? Tena mifona re e! Afa-baraka re izay fa mba avotsory aho. Ramatoa Ramiarana, lazao amiko eo inona ny antony nanaovanareo an'izao? Lonilony re ry Dadazaka, lonilony efa hatramin'ny ela. Fa lonilony ahoana fa tsy azoko e? Tsy fitiavana re a! Efa hatramin'ny ela izay no nankahala an-dry Aro sy ry Bolo noho izy ireo tsy nifanara-tsaina taminay tamin'ny harena napetrak'ireo ray aman-dreny. Izany hoe fialonana hoe vazon'ny ela izany ny nitoera tao anatinareo? Izany ny antony nankahalanareo anay rehetra? Raha azoko tsara koa izany dia avy aminareo no nahatonga ny rafaharain'izy roa lahy ireo tsy tafihetsika ambony fandriana intsony hatramin'izao. Eny ry Dradrazaka a! Avy aminay avokoa. Tsy izaho irery anie no nankahala an-dRafaly fa ny fianakaviako manontolo mihitsy e! Isan'ny tsy nahatamana azy mipetraka teto izany ka naleony nipetraka tany Mandrasoavina. Toy! Tena tsy vanona nareo Ramatoa Ramiarana, marina e! Naze e! Zay resaka lova ve zany no mampisy lonilony anareo amin'ny havanareo? Amin'io indray efa kely ny anjara lovan-dRafaly nefa mbola hahalanareo ihany izy. Angaha tsy ampy anareo ny lovan-dRajaona e? Oka re Serge Dradrazaka a! Menatra anareo aho. Tena mifona re e! Tena mampanaonao foana mihitsy ny fitiavan-karena sy ny lonilony ka. Ny efa amin'izao ve? Amin'io indray dia ny zanaka nateraka mihitsy no tarihanao ho lasa mpamosavy hiaraka aminao. Fidiny ndre e! Tsy mba manenjika anao ve ny eritreritrao Ramatoa Ramiarana? Tsy hitako tsony ndre ze lazaina fa raha mba sitrakareo dre avelao mba ho tsiambaratelontsika ihany zao zava-misy zao. He, tsia! Tsy maintsy atolotro ny vahoaka sy ny manam-pahefana nareo satria manao ratsy. Ny fanakorontananareo fahoriana nisy tao am-bohitra, ny famonoanareo zana-drahalahim badinareo, famonoanareo an'i Bolosiaro. Heloka be vava daholo anie izany e! Indrindra moa izany fa ny fivoahanareo alina. Efa miomana mihitsy aloha nareo e! Tratrako mifona. Tara loatra nareo ramatoa a! Sady raha maninona aloha izy roalahy ireo dia azo sary nareo. Marina moa? Eny ary e! Tsy maninona fa ataovy izay tianareo. Vonin'izay hizaka ny vokatry ny nataonay. Sady izany moa rodorodo mankaty izany koa fokonolona. Hitady ny razana tsy hita angamba. Miomany nareo. Efa mba nanao ahoana izay nareo ry lahy tato e? Efa mba tsy dia nanenina? Ee, efa azo azo ihany ry Dazaka. Ny valahako fotsiny izao aloha no mbola reko manantaina be. Ny kohako koa tena mbola marary. Aza matahotra fa efa mitsabo ny dokotera e. Mivavaha fa tsy maintsy sitrana nareo. Fa i Bolo ty hoa toa tsy miteny mihitsy fa mivandravandra fotsiny eo e. Ka mbola tsy afaka miteny izy ry sia. Ho mafy izy fa ny sintonin'ireo tsy mataho-tody hivoaka ny lalana. Nga tsy mampalahelo izy e. Fa efa tratra ihany nga ilay mpamosavy nampijaly antsika ireny Fadasaka? Efa tra-tehaka tokoa izy e. Saika maty ny fitsaram-bahoaka tao. Soa fa nalaky tonga mpitandro filaminana. Fa mba iza ry Dadasaka ireny olon-dratsy navanon-doza ireny a? Eh, mahamenatra ry se ty a. Fa mahamenatra ahoana e? Fa iza ireny? Ka Ramatoa Ramiarana sy Felana zanany ihany ange no nampihorohoro antsika ohatr'ireny e. Ah! Marina hoe Dadasaka a? Efa nampoiziko ihany izao zavatra izao e. Tena tsy mampino marina. Ny fianakavian'i Ramatoa Ramiarana ireny mantsy an. Saika mpilalao ody ratsy avokoa. Efa ela izany no fantatro fa ity farany ity no tsy nampoiziko. Hoe hay izy mianaka mihitsy izany no miara-mivoaka alina. Tena tsy ampoizina tokoa ry Dadazaka ka. Olona toa ireny ve dia hanao an'izany e? Angaha ry CT misy tandroka ny ratsy a! Eo fankahalana sy lonilony ihany ange no miteraka fanaonaovam-poana ohatr'izao e! Fa inona tokoa hono izany ny antony nanaovan-dry zareo an'izany e? Ka ny tsy fitiavana an-drainareo e! Efa ela mantsy ireto fianakaviana ireto no tsy dia mainty an-drainareo mihitsy. Sady hoe ry zareo ihany anie hono nahatonga an'i dadanareo malemy tsy tafatsangana eo am-pandriana hatramin'izao e! Tena tsy vanona ireny ry Dadazaka ka! Raha mbola tratrako tao ireny dia nataoko nahazo mihitsy. Eh eh, aoka ny fitsarana ho an'ny manam-pahefana sy Andriamanitra ry se a! Efa nizaka vokatry ny nataony ry zareo. Marina izany e! Asa, tsy haiko raha hoe mbola hanaraka an-dry zareo any am-ponja any koa ny lonilony izay ananan-dry zareo. Henjana ity lonilonim-pihavanana ity ka hahavitana ny tsy tokony hatao mihitsy. Havanao ihany dia mahavita manao ratsy anao. Fa izany tokoa angamba no tena hoe lonolonom-pihavanana. Natolotry ny Malagasy Gypsum sy ny XL Radio anareo teo ary. Lonolonom-pihavanana. Tantara mitohy nosoratany Anoko Nofy. Ireo namehana ny tantara. Fitahiantsoa Antonio. Diarasina Fanala. Ianja. Nandray feo. Adèle Raharisoa. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinaja. Nanatontosa. RMK Rovaniaiko.